Vorona tanteraka ny ekipa pirenena malagasy efa any Benin izy ireo amizao fotoana izao raikitra ny réveil musculaire ny étirement ny rehetra ifandona amin'ny zareo béninois izy ireo manana cote ambony be 5,12 ho atao bet 261 resantsika zay rehetra rehefa avy eo resantsika ihany koa ireo zanam-pandarina tsy saranareo aminay ny PMU bet ny loto bet ireo maro hafa koa andeha alofa tana ireo taremarika avasarika omaly tamin'ny firodorariva ny hoan'ny 450 nahitantsika ny taremarika raiky amby roapolo telo amby telopolo ary ny efapolo 535 kosa dia ny fito amby folo raiky amby roapolo efatra amby roapolo ary ny dimy amby roapolo ikagnotsika iadivana ho an'ny 535 ho an'izay mavaky azy amty androany ity dia mitentina telonjato efatra arivo sy efatra alas dimy amby telopolo tapitra www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mbola tsy tonga ihany ny ray aman-drenareo a. Mbola tsy tonga zareo fa taraiky kely. Bon, aleo solo ny numéro fétiche 13 ny banco bleu a. Ok. De ny fétiche amby ny manao cœur. Masaf! Ah, nareo ara. Hey, sambatra izy. Tsy ratsy kosa. Presto Bet, ny fianakaviam-ben'ireo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Sambatra izy. Hey, sambatra izy. Mahazo, sambatra izy. Sambatra izy. Mahazo, sambatra izy. ity zanam-pandarina PMU bet ity moa zany tena marina dia anomezanareo ireo soavaly zay tsaratsara kokoa izay tsy dia tena mamiratra ireo soavaly be tongotra ireo andindinikasika izay dia amin'ny farany zanam-pandarina PMU bet dia mamiratra any izay ilay atao hoe quinte type zany hoe ny heverinay fa mety ho dimy tonga voalohany iny amin'ny fiantsonana tsy miteny izay hoe ordre na désordre fa io atsipany teny atsipany tady anjarantsika rehetrarehetra no mandinika hoe iza no mety ho tonga amin'izay fotoana izay ndao are tsy mpaminany izahay fa izay kosa mietreritra fa ireo no quinte type mety tsara hofantaritsika izay ao aoriana kely ao fa io azakazaka rapitsolo ho tanterahantsika Toulouse iadivana ny amboarany ville de Toulouse eo ambony toerana marindrano amin'ny rehefa efajato sy roa arivo metatra manana mpanday anjara enina amby folo tahaka mahazatra isika ao akavanana no ahitanareo ny fefy ary arahana amin'ny efatrona sy fefiny eto Madagasikara tsy mpaminany izahay ho zahay fa raha izay ny antaniareo dia ny base amin'izany dia ny 4 Michael Barzalonar ny 2 Christian Soumillon manana chance tsara dia tsara kosa ny mpitaingin soavaly ny jockey 7 Maxime Guyon 3 Millet ary ny 5 Berto mety hitondra surprise hoy izahay on attend Fontaine zay ni 9 fois Forest 11 Crassus ary ny 10 Guicho fatsy dia tena hitanay mamihaza kosa aloha no nivoaka dalao ratsy teo aloha ny 6 Meilleur ny 1 Fayot Martin ary ny 12 Trolley de Prévost ny amin'ny alin'ny fonay dia ny 2 Christian Soumillon 4 Michael Barzalona ary ny 5 Berto le ilarina voafaharoa teo ihany koa izy no nahazo ny coup de cœur atsika fataro amin'izay are le quinte type avy aty aminay ny avy any aminareo tsy hainay hoe anahoana ny 2 4 7 11 ary ihany koa ny 3 ny vidiny tapakirantsika dia tsy miova hatrany mirary soanao ary avakina ny quinte 261 na ny quinte plus
mizara roa hatrany koa ny resaka azakazovalo misy ny atao hoe quinté plus misy ny atao hoe quinté 261 ny quinté plus dia ny masse commune internationale izany hoe le iraisam-pirenena misy ny quinté malagasy kosa na quinté 261 dia masse iadivantsika eto Madagasikara hatrany mitovy ny tapakila ho anareo zay andray anjara amin'izany ny totona no misy mahasamafy azy kely aly raha soa an'izay rehetra nylalao ny PMU teo. Misy lay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% pezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Ndeha ary ho asamadikatsika indray ny pejy manaraka dia hitra amin'ny Sportybet isika amin'izao fotoana izao. Efa tazatazana manangasanga eny ry Jeremy Morel, Marco Laimahatra, Melvin, maro dia maro ireo ekipa ireo mpandafitra ny ekipa pirenena malagasy izay iazy. Hatretoloha dia tsy intsoniavina rehefa ny favori manko dia kelikely kokoa ny kotiny, rehefa tsy favori kosa dia ambony ny koty. Ka rehefa mijerevana dia tsy ho bet 261 rehetra fa ho an'ny bookmaker rehetrarehetra dia hitana fa favori ny Béninois ary kosa latsak'izay ny Madagascar. Ho an'ny bet 261 dia manana cote 5, mahery kely eo isika, zany hoe somary tsy intsoniavina kely ny Barrière de Madagascar azadiny nefa namono baolina hatrany injiva tatoato zay ary nandresy isika tamin'ny farany teo. Raha ohatra ka mety alinanareo zay lalao izay maka Barrière ianareo sa makany Benin, raha mpitso io lalao io ny tanterahana ho iaho ao anatin'ny site afaka milalao ianareo na ihany koa ilalao eny amin'ny point de vente. Raha izay aloha zany dia maka Barrière hatrany manana 5,20 izy ho an'ny cote. Ankoatry ny Barrière de Madagascar dia iadivana ihany koa ny Tanzanie sy République démocratique de Congo. Maka ny Congo isika noho izy ireo izay mitazona larana amin'ny vondrona aloha hatreto. Raha tsy samy tavavoaka i Congo sy Barrière de Madagascar manana cote 2,37 be zao isika. Raha ialina ariary zany no arotsaka ao dia mety azo ianao 703 arivo sy 4 alina sy ray hetsy ariary. Tsy voatery maka an'ireo koa ianao fa maro dia maro ny option de paris, ohatra hoe hitantsika ao ny nombre de but hoe mihoatra ny ray baolina maty eo dia efa marina ihany koa izay saingy cote fotsiny mety hiova kely. Totorak'izay ny Sportybet mirasoa ny ekipa pirenena malagasy aty tanindrazantsika ndeha hiara-notrina ary anohana tanteraka ny ekipa pirenena malagasy. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza makasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Rehefa mbola tsy voavakinareo aloha dia ampiakarina ihany. Raha mbola tsy vaky io rapitso ampiakarina ihany. Ary raha mbola tsy vaky dia miakatra hatrany. Efa tena mananika zao, efa mananika ny mahery be ny 30 tapitrisa ho an'ny 5,35. Raha toka misy mahavaky io dia midiny ho 20 millions d'ariary. Raha tsisy mahavaky io dia ndao ary iadivantsika ataontsika zay avakisany roa arivo ariary monja ny tapakila. Dolo vatarina miaraka police de joueur hoe sao dia manisy ny tontona vitana ireo na manana lalao androany. Vokatry ny fisariana ny 4,50 raika dia 22 14 4 29 tamin'iray kosa nahavoasarika ny 16
42 sy 32 mbola tsy tapitra fantamitelo indray dia ny 16 11 39 18 raha mbola tsy vaky izy dia ny 5 dia ny 37 35 40 ary 3 farany vokatry ny 55 natao an'io kosa dia ny 16 5 30 10 ary 31 arabaina ihany koa ireo namana izay nahazo tany amin'ny site web tany lalao izy reny atao hoe penalty reny izay anisan'ny lalao anatin'ny tranokalatsika izany nahazo vola 20 tapitrisa mahery izy raha toa ka arivo ariary monja ny tapakila anankiray ho an'izay penalty izay tsy ihany akory no azontsika lalao misy koa ny jetix misy ny roulette ao anatin'ny site avokoa ireo rehetrarehetra ireo amin'izao fotoana izao miazakazaka ny teknôlôjia dia efa miavozana tsara dia tsara ihany koa ny ao anatin'ny tranonkalany bet 261 efa tavaverinao ny score exact andeha arisika iaraka ilalao bet 261 mba mahazo dia sambatra ery